Merci toi, Mlene, toi, Vovao. Et toi, Niti Vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Icores, fourniture de qualité à prix compétitif, au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Logité, la saveur ultime des fruits. Miaraba anao tonga soeto amin'ny Pricodis Ambohibao. Pricodis manolotra anao Logité. Ty cake? Le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatomoko talata alabiso avady faharoa ny volana oktobra faly miarabanao indray ary tonga soa talatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao reto ny lohatentsika. Voaterina ato ny fanadinana tamin'ny fitoeram-panadinana sasatsasany teto Andrenivohitra sy tany Toamasina androany vokatry ny fiparitahan'ny lazaadina fizika chimie. Voaorana manasa taona ny teto Andrenivohitra dia efa hita taratra sady ny voka-dratsy nateraka izany. Nofakafakain'ny PEV ny fomba ny kirakirany ireo ainao manjery teto amintsika ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Mitoetra ny kosa ny olana any amin'ny kariera na toeram-pitrandrahana vato any Bekisopa Ikalamavony amin'izao fotoana izao. Ary amin'ny maresaka iraisam-pirenena olona 3 no namony ainy ary anjato naratra vokatry ny fidinana an-dalambe tao Irak. Miarahaba tompoko ary manasanao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ny tenako sisy ny andrendrina no anolotra ny vaovao aminao amin'ity takariva ity ary ny tapany faharoa dia ijerentsika ny portrait iarahana amin'ny lehilahy iray izay mpanoratra irony tantara irony. Anatin'izay koa ijerevantsika ny zanam-pandaharana tahaka ny ianao sy ny insolite. Ndao aloha anaraka ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Tsira olana ireo ivitoeram-panadinana sasansasany teto Andrenivohitra sy tany Toamasina androany fotoana ny atrehana ny taranja fizika chimie. Voaterina ato araka izany ny fanadinana izay niteraka fitantanana man'ireo mpianatra sy ray aman-dreny tany Toamasina ohatra dia voateriny transehatra mihitsy ny mpitandro filaminana noho ny savorovory nisy tamin'ny ivitoeram-panadinana iray ary ity vaovao izay ho tanteriny Fenoaja Ariana sy Dodara Darinjato amintsika ity. Hatramin'ny manariva ny mparitaka tao amin'ny tambazoran-tserasera Facebook ny ampahany amin'ny laza adina science physique nisy fiatraikany tamin'ny fiatrenan'ny fanadinana andro amaraina izany nisy ny fandraisana fepetra manoloana ny trangan-javatra anisan'ireo ivitoeram-panadinana ny trangan'ny olana ny teto amin'ny sekolontsika Analamahintsy niezaka nametraka ny lamina rehetra ireo tompon'andraikitra mba tsy isian'ny fioram-piefin'ireo mpianatra. Rehefa voazara zany le sujet science physique dia nisy appel ny antsoana hoe foanana ny épreuve science physique dia ny personnel rehetrarehetra ny secrétaire sy zavatra rehetra tato amin'ny QG tato zany niezaka nanao an'le nanafoana an'le nanorona an'le sujet dia niandry décision aloha rehefa favy niandry décision zay vao nyteny ndray ny décision manaraka hoe menga indray zany ordre ny sujet scientifique ihany ny série C sy ny série D ihany
ny afaka averina mamerina an'le manao an'le épreuve. Tany Tomasina kosa indray nisaviritaka ireo mpianatra tao amin'ny sekoly Stella Maris. Velon-tanana ireo mpianatra noho ny toe-java-miseho. Mbola tsy nanomboka ny taranja science physique tamin'ny folo ora maraina. Tonga taty zay nandraigna tamin'ny nasasany satria amin'ny nasasany manomboka appel. Dia tonga taty zay dia nivolagna zareo fa hoe mbola miandry kely fa misy problème dia herinarina amin'ny valo akagny manomboka. Tonga tamin'ny valo tonga takely les sujets na boakan-jare ny zaraigna sujet mbaka ny feuille de copie et brouillon dia after ke naherinjare nalaigna le sujet hoe misy problème ny sujet dia annulégna dia miandry kely fa mbola ho avy ake le sujet magnaraka dia jusqu'à zao zay mbola miandry fogna dia mbola miandry le déclaration avy aminjare zany hoe mbola hoisy le physique sa non classé sa annulégna sa hoe mahemitra sady tsy alefanjeo mody zay tsy avelanjeo miboaka olo tokony mba hianatra izy tozy eo an-trano zao lasa eto mitsangana be tsy zavatra azony atao zay mitsy décision ndreo zany tsy hay mihitsy nefa le avy amin'le izy tsy fandraisanjare fanjakana andraikitra le mahatonga n'io zavatra raha tena nandray andraikitra zareo tsisy fidy de sujet zany mihitsy raha ny tokony ho izy dia zao lasa le zaza no subiran'le conséquence an'le izy. Niditra antsihatra nandamin'ny toetra ratany an-toerana ny mpitandro ny filaminana nisy tamin'ireo mpianatra no naratra mafy ary efa nanaraka fitsaboana. Sofana rehefa nampahan-kevitra aingana ny tena nivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Fa omaly ihany koa dia efa nandray ny andraikitra izay nandrisy azy ny ministera fampianarana ambony manoloana ireo olana izao ny fivoan'ny lazadina mialohan'ny fotoana ireo. Nanambara raha teo ireo tompon'andraikitra fa tsy mora foana izao raha izao fa hitory ary ity fanadihadiana izay hoentiny andro lalaina Andriamasy misy razafinjatovo amintsika ity. Tsy nanao ambanin-javatra ity vaovao momba ny fivoan'ny lazahadina ho an'ny taranja fizika sy my baccalauréat mialohan'ny fotoana ity ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa. Tsy nondraisiny izy ireo sisy fotsiny izany fa nandray andraikitra avy hatrany ny fiadidian'ny fampianarana ambony enivy ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa. Ny taranja ambony dia ny androany amin'ny enseignement général histo-géo, physique, chimie, français ary SVT. Série A ny resahantsika fa taony misy ny fuite de sujet. Manomboka izao zany zay ny nampataraiky ny fanadinana physique ny série A. Manomboka izao dia sujet de garde no ampiasaina. Tsy ny fampianarana be ihany no nahitana olana androany. Araka ny angom-baovaonay dia mifamadika ihany koa lazady no taranja fizika simi ho an'ny baccalauréat technique teny fitoerana lycée technique Alarby. Efa nazana fipetra ihany koa izany. Ny momba ny enseignement technique kosa dia ny taranja fizika chimie izay tokony natao androany satria fantatsika rehetrarehetra fa nisy ny korotana koa dia ahemitra any amin'ny farany fanadinana. Dia maniry ny mpiadina baccalauréat rehetrarehetra ny ray aman-dreny rehetra anana fitoniana hiatrika an'izao vaninandro zao anampy ny zanatsika hiatrika ny fanadinana baccalauréat hatramin'ny farany. Nanambarany tsy hipetra-potsiny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa fa metraka fitoriana ho an'ireo olona izay nanaparitaka ny lazahadina sy nampifamadika ny lazahadina. Efa misy ny olona ayaina sy fanaovana famitorana. Fa ny lalaka nandritra ny olona maro kosa ny olana Malariva ho an'ny teto Antananarivo sy ny manodidina. Niakatra ny rano ho an'ny faritra Iva adibo ihany koa ny tambary sasany. Raha ny tombana nataon'ny météo dia any amin'ny faritra Tsimonosy indray no isitraka izay oran'izay manomboka any Walina omaina araka izany eto afovoan-tany. Pieridina Rasavondramanana sy Kasambola Manana no mitatitra ny antsipitrian'izay. Mbola tao anatin'ny ora fiasana no avy ny orana ho Malariva voaterina mony sy fodiana aingana ny ankabeazan'ireo olona indrindra ireo mipetraka eny amin'ny faritra Iva. Izy ireo izay anisan'ireo mijaly amin'ny fiavian'ny orana ahoatra ireo tanàna izay tsy misy lakan-drano na tsetsina ka mahatonga izany. Ho an'ny eto Antomadinika izao rano tahaka izao hatrany no iainan'izy ireo rehefa avy ny orana faritra nefa ny ankabeazan'ny olona ety.
nipetraka an'ilay orana tamin'nymaly zany tena nanimba zavatra be mihitsy ny foingeranay zany tsy nasanandeha satria miakatra be ny rano eto aminay dia voatery nidy aloha zany zay zany aloha nietrehanay ny fahavaratra amin'ity ohatra no mafy raha tsy vity kanal mamoaka rano be ty ny nitrehana ny fihevin'ny orana mafy tsara taona tapoka maly iny dia tsy maintsy voatery nakatana mihitsy aloha ny jise satria ny rano zany tonga taty avaratra be aty dia ny olona tsy afaka nandeha fa sarety zany no mitaonan'ny olona teo hatramin'ny maraina ny andro. Le orana maly tena nampijaly anay ary tonga tapoka le orana dia ty rano ty zany mampijaly anay tena orana hatrany atapaky ny trano any zany ny orana nandeha tamin'ny le orana nrotsaka maly azonao. Ireo faritra iva rehetra no mbola nahitana fiakaran'ny rano toy izao toy ny tao Besarety sy Andravoahangy ary ny faritra hafa. Ho an'ireo trano manakaiky tanimbary ihany koa dia misedra izay fiakaran'ny rano izay. Raha ny fanambarany tompony andraikitra eo anivon'ny meteo dia ny fiakaran'ny maripana izay tonga hatrany amin'ny 20 degré Celsius tany ho any no nahatonga ny orana. Nahatratra teo amin'ny 5 milimetatra teo zany izy amin'ny fitaovam-pandrefesana rotsakorana meteo moa zany tamin'ny andro omaly. Ny orana ny omaly ihany no nisy zany izay faritra andresako zay fa somary mikisaka kely makany atsimo indray zany izy manomboka ny androany hariva. Dia amin'ny toy ny ho an'ny rapitso mbola mitoetra zay ho an'ny tapany atsimo zany hoe ny aty amin'ny faritra ivakina karatra amin'ny makany atsimo zany dia ny aminy amin'ny andro manaraka zany hoe any amin'ny faha-efatra ny volana zany miverina maina ny andro. Mbola ohatrana manasara taona ny seho maliny manahy ny mety anjo azy ireo ny mponina rehefa tena tonga ny fotoam-pahavaratra. Anaraka dokam-barotra isika iverina eto avion. Ary lafim-baovao mikasika ny fiainam-pirenena no ijerentsika manaraka nahitana ezaka mantsy ny teny izay fampiasan'ireo mpanao gazety nandritry ny fotoana fifidianana solombavam-bahoaka farany teo araka ny fanadihadiana izay nataon'ny PEV Madagasikara. Isan'ny mahatonga ny ady mantsy ny teny ampiasaina ka mila fitandremana hatrany nanamafy ny tokony hijerena akaiky ny teny ampiasain'ny mpanao gazety amin'ny asany ny tompony andraikitra Androany. Ny fiteny ampiasaina ireo mpanao gazety amin'ny asany no anaovan'ny unité de monitoring de média fanadihadiana naharitra 20 volana no nijerena akaiky izay ka ireo haino manjery sy tia gazety anampanao politika no fantatra fanampiasa izay fomba fiteny miantsy sy mandrangitra izay nandritra ny fifidianana farany teo. Tsikaritra kosa nefa fa nieny izany raha oharina ny taondasa. Raha tamin'ny élection présidentielle zao dia tsikaritsika fa betsaka raha toy teny manohitohina zay nataon'ny mpanao gazety zay source zany ny mpanao gazety fa tamin'ity élection législative aty dia tsikaritra fa ny politicianina indray lasa tena betsaka no mampiasa teny mandratra. Dia amin'ny fifidianana manaraka ahoana ny fomba ahafahana hoe io zavatra tsara io voatazona foana satria ny tetika asa PEV Madagasikara mantsy efa tapitra dia misy ireo akireo ka natapitra raha ny tetika asa PEV Madagasikara dia azo antenaina avy eo hoe ny mpanao gazety dia andray anjara foana amin'ny fandaminana ny fifidianana. Miankina amin'ny tompony haino manjery matetika ny safidy amin'ny teny ampiasaina sy tokony hivily amin'ny fampiasana azy kosa nefa ny haino manjery fa hijery hatrany izay hitondrana fampiovarana ny firenena rehefa vampitoana ny fifidianana araka ity mpanao gazety iray ity. Tokony hay an-danjalanja izy ahafantatra fa ity teny tiany ka tsy azo alefa ohatra raha hoe misy propos calomnieux alefan'le tenen'le mpiantsehatra dia tokony hainy hoe mandanjalanja hoe raha alefa izy ity dia inona ny fiatraikany ary inona ny mety ho vokany eo amin'ny anjifa. Misy ny ady hevitra androany any tanana ireo mpanao gazety sy anampiana azy ireo mba ho mpanao gazety hivoatra ny filaminana sy ala amin'ny fiantsiana isaky ny vampitoany ny fifidianana eto Madagasikara. Fa samy mitondra sosokevitra ny antoko samihafa amin'izao fotoana izao amin'ny fampandehanana andrara eto amin'ny firenena. Vahaolana naroso ny antoko iray ny fampiasana teknôlôjia mba anatanterahana ny paikady fitsinjaram-pahefana eny fotsiny dia eo rahantsika ny fanampanazavana makasika izay.
satria ny antony a ny teknôlôjia no fototra iangan'ny fanapaream-pahefana zay zavatra zay tsy azo adino rehefa tsy misy ny teknôlôjia dia tsy ho tonga any amin'ireny toerana lavitra be ireny mihitsy ny fanapaream-pahefana satria mila teknôlôjia ny fampiasana ny volam-panjakana avy eto amin'ny FOIB dia izay mahatonga any amin'ny teny hoe ino ny voaloha ino ny fahatelo. Fa olana ara-piaramonina kosa mitohatra ny olana any amin'ny kariera na toeram-pitrandrahana vato any Bekisopa ao Ikalamavony. Taorian'ny nandroany olon-karana ireo vahoaka marobe ny velona tamin'ny fitrandrahana vato tany an-toerana dia nitrotra ireo vahoaka ka nametraka fitoriana mitatra izany amintsika Andrelana Andriamasy misy Razafinjatovo. 70 taona n'izay no nahitana fa misy vato toromalinina azo trandrahana any Bekisopa Ikalamavony faritra Matsiatrambony. Vahoaka maro no velona tamin'izany. Hatramin'ireo tsy nahita fianarana azy dia nankarena satria nampitombo ny arkarena izy ireo ny fitrandrahana vato. Tateoriana nefa namamarina koa ny taona 4 dia nisy olona tonga nakankeriny ny tany ka nandroaka ireo mpitrandraka hanarivony. Ny antotonga na farim-piainan'ny ka nahatonga azy ireo hiady mba hiveren'ny trandraka vato indray. Nanampy azy ireo rahateo ny ben'ny tanàna any an-toerana. Amin'izao aloha zany nitorena azy zahay satria izy ny teny hoe tsisy vato miakatra nefa iny ny pirofo ny dinan'ny service de mine ary ny solon-tegna-mpanjakana boaka ambony ity nahatratra vato ray taonina tao sy nahatratrarana vazaha anankiroa. Dia izay zany mahatonga anay sy ny vahoaka mitory. Napetraka amin'ny tribunaly dia tribunaly namekesité dia izay nahatonga n'le stena alefa agny amin'ny brigade spéciale tamin'ny Maly. Dia raha fehezina zany inona zany no tena takianareo miaraka ny takianay a dia ny hesany vahoaka zay ny takianay fa tsy dia hanjakany olo tokana fa dia eto no hay zany dia miangavy dia tsy fantatsy ny hoe ny vahoaka maro anisy ave ny hanana ny marina sa olo tokana. Noho ny fangataham-ponina dia nidina tany an-toerana ireo manam-pahefana tao amin'ny préfet amin'ny fianaran-tsoa sy ireo tompon'andraikitra avy amin'ny ministera ny Harena-Kibony tany ny 2 septambra lasa teo. Nahatratra vato milanja 2 taona mahery reto farana ka nentina niakatra teny renivohitra avy hatrany izany no giaza ministera ny Harena-Kibony tany. Nameraka fitoriana trano ireo mponina any Bekisopa ary miandry ny fanadihadiana azy ireo. Nanambaro miandry ny fanadihadiana azy ihany koa ilay olona voarorom-ponina ho nibodiny tany fitrandrahan'izy ireo. Fifandraisan'ny Madagasikara ny any ivelany kosa tao anatin'ny 20 taona izay niarahan'ny Korea Atsimo sy Madagasikara niasa dia maro ny fiara-miasa mivaingana nahitambokany eto an-toerana. Isan'izany fanampiana ny Madagasikara eo amin'ny lafiny maha-olona sy ny tosika ara-toe-karena amin'ny alalan'ny fiarovana ny tontolo iainana. Mbola maro ireo tetikasa andalam-pandiniana amin'izao fotoana tsy ahivona fa mbola nanan-karena mihoatra ny Korea Atsimo i Madagasikara talohan'ny taona 1970 von'izy ireo efa mizara ny paikady sy traikefa nahafahana nampandroso ny firenena. Fenoaja Ariana sy Dodara Tsarintsato. 500 ireo Koreana Atsimo neto Madagasikara amin'izao fotoana izao manampy amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Amin'izy ireo misy ireo antsoina hoe misionera natao hanampy ny mpiarabelona. 20 taona izay no niarahan'ny Madagasikara sy Korea Atsimo niasa vao tsy ela akory tamin'ny volana septambra lasa teo nisy ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa teo amin'ny fanjakana koreanina tamin'ny alalan'ny KOICA sy ny ministra ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo ary ny UNICEF manoloana ny fiadinan'ny fivalanana ankalamanjana any amin'ny faritra Vadivavy Vinany. Mbola maro ireo fiara-miasa ho avy manaraka. Nous sommes en train de finaliser un accord de izy ny fiara-miasa vaovao ny Korea Atsimo sy ny PAM Atsoatsy hiadina amin'ny tsy fanjari-tsakafo any amin'ny faritra Atsimo Nosy toy ny any Itampoly sy Fotandrevo. Misy ihany koa ny tetikasa entina eo amin'ny valan-javaboary toy ny any Marojejy, Andohelo sy ny valan-javaboary Natsinanana. Izany rehetra izany dia entina mafisana ny fandraisana firenena rotonta fa ihany koa anjara biriky ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Vive alentour des parcs nationaux. Nankalaza ny fetim-pirenenany androany ireo teratany koreanina mony eto Madagasikara tariny maso ivony Lim Songo.
tonga nanotrina ny lanonana tetỳ amin'ny Carlton Nosy tompona andrakim-panjakana ankehitriny sy teo aloha ireo fiarahamonim-pirenena sy mpandraharaha amin'ny anao manjery miara-miasa akaiky amin'ny maso fivoa mbola nitoy ny ariva teo ny fankalazana teny amin'ny plaza Ampefilo taona nanehoany ireo mpikatroka taekwondo avy any Korea Atsimo sy diny nentim-paharazana koreanina. Fa nanomboka androany ka hatramin'ny sabotsy fa 10 volana oktobra ho avy zao kosa ny grande foire de Mada andian'ny faharoa izay atao eo amin'ny Parizia Analakely. Natao mifanandrify indrindra amin'izao akatoky ny fidiran'ny mpianatra izao ny hetsika ireo fitaovam-pianarana no anisany mbahan-toerany hitao ihany koa anefa ireo karazana entana maro samihafa. Ety amin'ny Analakely no ahitantsika ny grande foire de Mada andian'ny faharoa nezana hiavaka tokoa ny hetsika satria fitaovam-pianatra no tena mibahatoerana amin'izany. Anampianan'ireo ray aman-dreny mitady fitaovana ho an'ny zanany amin'izao akatoky ny fidirana izao ihany koa no tanjona. Grande foire de Mada andian'ny faharoa tamin'ny taona 2010 sy 2020 ity spécial rentrée. Mazava ho azy zany tematsika zany fa dia anisan'ny mibahatoerana ny fitaovam-pianatra hita eo ihany koa nefa ireo efa fahitantsika eto amin'ny parvia amin'ny resaka toy izao ao ny lamaody ny kojakoja tokantrano ny kojakoja an-dakozia sy ny fijeretra fitaovana ilaina andavanandro. Misokatra amin'ny 7 ora sasany maraina ny vavahady ary tsy mikatona raha tsy amin'ny 9 ora hariva. Anisan'ny mampiavaka ny hetsika ihany koa ny fisian'ny fihenam-bidy. Tongava manomboka androany ary hatramin'ny asabotsy fa miandry anao izahay amin'ny fihenam-bidy hatramin'ny 50 isanjato tsy misy ny vidim-pidirana misokatra amin'ny 7 ora sasany vavahady ary tsy mikatona raha tsy amin'ny 9 ora hariva. Azo dinoina fa ho fanampianantsika ray aman-dreny mitady fitaovam-pianarana dia hanampy antsika ny grande foire de Mada izay mizotra etsy amin'ny Parvia Analakely manomboka androany ka hatramin'ny sabotsy ho avy izao. Ninona andalambe malona ny fisian'ny kolikoly sy ny tsy fanananasa any Irak ireo mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao. Vokany olona 3 no namony ainy ary anjato ny ireo naratra raha ny fantatra dia nampiasa bala tena izy ireo mpitandro filaminana nanaparitahana ireo mpanao fihetsiketsehana ka nahatonga ireo naratra maro ireo. Sur ces images amateurs ity tazana anaty horonan-tsary nalain'olon-tsotra ity no mirakitra ny zavanisy teto Bagdad renivohitry Iraka ho Maltalata. Nikoropaka ny tsoka niazaka nanavitra ny ainy avokoa ireo mpanao fihetsiketsehana vory-lanina teto amin'ny kianjan'ny Tahrir. Araka ny fantatra dia tsy bomba mandatsa-dranomaso fotsiny ihany no nampiasainy ireo mpitandro filaminana fa nitifitra bala tena izy ihany koa izy ireo. Vokany olona 3 no namony ainy ary mpanao fihetsiketsehana anjato no naratra. Ampolony tamin'ireo no voaterina hiditra hopitaly vokatry ny ratra mafy nahazo azy ireo. Isan'ny nahatonga izao fidinana an-dalambe sy fihetsiketsehana faobe eto Iraka izao ny fanjakan'ny kolikoly eto an-toerana. Nitaky ny hanomezana azy sy ny fanatsarana ny fitantanan-draharaha eny anivon'ireo sampam-panjakana ihany koa ny mponina. Efa 12 taona izao no nangalarany mpitondra nay vahoaka. Inona no mahasamihafa azy amin'ny Saddam Hussein? Omeo lalana tsara sy fotodrafitra samy mitsangana ary sabatra raha-mpanjakana miasa araka ny tokony ho izy izay efa mijaly. Hoy ity mponina iray ity. Tsara ny manamarika fa ity no fihetsiketsehana voalohany hatramin'ny nahatongavany filoha Adel Abdelmahdi teo amin'ny fitondrany. Tsy eto Bagdad ihany anefa no ahitana fidinana an-dalambe toy izao fa manerana ny faritra maro eto Iraka. Isan'izany teto Nasiria sy Najaf aty atsimon'ny Bagdad. Ny hanomezana asa izay kosa no takian'ireo tanora marobe nidina an-dalambe teto Najaf. Ny 20 isanjaton'ireo tanora eto mantsy dia tsy hanasa avokoa. Tsy misy miandry sy miraharaha mihitsy izahay, eripo verimena fotsiny ny tolona natao, mahantra tsy manakasa avokoa ny tanora. Nisy tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana moa no naindraindra ny afisy manoana ny Jeneraly Abdelwahab al-Sadi, lehibe ny fanoherana ny asa fampiroroana izay nahato ny Praiministra Irakiana ny herinandro lasa teo, ary isan'ny teraka savorovoro ihany koa. Ao Etazonia kosa indray mandeha amin'izao fotoana izao ny dingana rehetra sy ny fanadihadiana ataon'ny antoko-mpanohitra zareo demokraty mikasika ny fampiatoana ny filoha Amerikana Donald Trump amin'ny asany tsy niandrela fa omaly ariva ihany nefa dia nanao fanambarana ny filoha Trump ary nilaza fa fanonganam-panjakana mikendry ny aka ny fahefana amin'ny vahoaka izany.
herinandro teo izao no nisokafany fanadiadiana mahakasika ny fampiatona ny filoha amerikanina amin'ny maha filoha am-pirenena azy araka ny fangatahana nataony antoko demokraty fanararao tampahefana ho amin'ny tombontsoa politika manokana io no isan'ny ampangany demokraty azy voalaza mantsy fa nisy ny Anso Atarby ny fanaovan'ny filoha amerikanina tamin'ny mpitondra ukrainianina anadiady momba ny Joe Biden izay filoha lefitra teo aloha ary mety ho isan'ireo ifanandrina amin'ny Donald Trump amin'ny fifidianana filoha am-pirenena eto États-Unis amin'ny taona ho avy io omalarivo dia nisy ny fanambarana nataony filoha Trump manoloana izay fikasana ampiato azy amin'ny asany izay nambarany fa fanonganam-panjakana mikendry ny aka ny fahefana amin'ny vahoaka izany tsy fampiatona tsotra ny fandraisako sy ny fahitako izao zava-mitranga izao fa fanonganam-panjakana inina tao anisorana ny fahefana amin'ny vahoaka izay nifidy ankalalahana ny filohany fa nitsakitsahana ny lalam-panorenana sy ny safidim-bahoaka izany amiko ary tsy fanajana azy ireo ho ihany ny filoha amerikanina mariana fa aoriana izao fanadiadiana mikasika ny fampiatona ny filoha amerikanina izao dia ny loholona eto an-toerana izay republikana ny ankamarony no hitsara sy andany izany na tsy raha ny famakafakany ireo mpandinika politika eto États-Unis dia ahina andamoka ny fikasana ireo demokraty anongana ny filoha amerikanina andrasana kosa noho izany izay mety ho fiovan'ny toedrara izay no mikasika ny vaovao izay narahana tamin'ity androany ity anisan'izany ny mikasika an'ireo fanadinana baccalauréat izay somary nisy fitana laza adina moa zany ary niparitaka tamin'izany ny laza adina atao anatin'ny fanadinana baccalauréat voaterina ato fanadinana tamin'ny fitoeram-panadinana sasansasany teto andrenivohitra sy tany Tomasina androany vokatra izay fiparitahan'ny laza adina fizika chimie izay fa fantatra ihany koa fa vaorana manasara taona dia efa hita taratra sahady ny voka-dratsiny izany teto andrenivohitra niakatra ny rano tany amin'ireo tanàna iva no fakafakain'ny tetikasa PEV Madagasikara kosa ny fomba ny kirakiran'ireo haino amanjery teto amintsika ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo nahitana fiatsarana izany raha ny tatitra nataon'izy ireo nitoy hatrany kosa ny olana any amin'ny faran'ny kariera na toeram-pitrandrahana vato any Bekisopa Ikaramavonya mbola miandry ny rariny ireo olona izay mitaraina amin'izany ireto manaraka ireto kosa indray ny zanam-pandarana miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny tialina ity ny momba ny tapam-piroana izay mpanoratra sady mpanatotoa sary mpilalao tantara no entina amintsika indray ato anatin'ny portrait misary ny sainam-pireneny Korea Atsimo izay kosa no nasaina ny fantariny ireo sendra ny fandraisam-peon'ny logité androany tato anatin'ny Oialao anaraka dokam-barotra vetivety ary isika dia anaraka avy hatrany ireny zanam-pandarana ireny miaraka amin'ny vaovao hafa kely